Pifariana indray no iarabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny televiziona gape amin'ity anio ity a. Dia faly indray izay mandroso ao an-tokantranonao a, faly ihany koa miarabantsika rehetra izay manaraka mivantana ato amin'ny Zoom. Eto moa tsika dia manana fandaharana manokana efa vonimboninao ny mpandray anjara moa izany izay tompona andraikitra voalohany amin'ity fandaharana ataontsika androany ity a, izay tsy iza fa i Pasteur Mario Razafy-Manjata izay efa vonimboninao izy a. Miarabanao Pasteur Mario tahiny tompo hatrany ianao. Dia miaraba ihany koa ny Ranadahery izay mpiara-miasa aminy ihany koa ato anatin'ny fandaharana ho tonga anie ny fanjakanao. Ary tsy adino fa ao anatin'izany dia misy an'ny Ranadafaly ihany koa izay hitondra antsika any amin'ny fametrahana ny karazana fanontaniana fiadarana ho anao Ranadafaly. Ahitantsika ambadimbadika ao ihany koa izy a. Tsy adino any amin'ny lafiny teknika izay misy an'ny Ranada Victoire. Ahitantsika ambadimbadika ao izy a izay mandrindra sy manatotosan'izao fandaharan'izao. Arak'izay lohahevitra izay moa hoe ho tonga anie ny fanjakanao a, dia amentsika amin'ny Pasteur avy hatrany angamba ny fitenenana. Miarabanao Pasteur raha sitraka ao dia sokafana amin'ny vavaka izao fandaharan'izao a. Ianao ihany koa moa no hitondra an'ity fandaharan'ity a, dia ameko anao avy hatrany ny fanokafana ny vavaka. Iny ary misorafetsika ny anabavy Chantal-tsika napiditra ny fandarana ary manasa tsika ihany koa tokantrano izay tafiditra amin'izao fandarana eto amin'ny televizion AKP izao a. Tonga anie ny fanjakanao vavaka avy hatrany aritsika. Rainay eo izay ny an-tany mamasina ny raranao, ianao ny rainay ary tonga koa ny fanjakanao. Eto amin'izao émission ataonay androandro Andriamanitra dia tanteraka araka ny fitabian'ny fanahy masina, ny fanahy fahamarina izay ametraka teny ao am-bavanay sy omponay, fa tsy tena araka ny fahalalàna izay na izay rehetra nomanay amin'ny maha olombelona. Aoka ny fanahinao hatrany no hanapaka ary satria ianao no Andriamanitra dia mitenenao tompo araka izany vavaka izany amin'ny anarana Jesosy Kristy tompo no angatahana izany vavaka izany. Amen. Iny ary dia araka ny voalazantombo izany a, ny lohatenitsika androany dia hoe ho tonga anie ny fanjakanao. Tsy inona koa rehefa fanjakan'Andriamanitra mazava ho azy. Dia mikasika ihany koa ny insécurité na ny tsy fandriam-pahalemana izay misy amin'ny fotoan'izao a maneran-tany. Dia aveko any amin'ny tompona andraikitra ary fitenenana taorian'izay a fampitelana izay. Sitraka Pasteur ny amin'izay fampitinanao ny lohahevitrintsika androany. Alohan'ny hidirantsika lalandala moa araka izay efa nolazainao izay Pasteur hoe mikasika manokana ny insécurité ny zavatra ho resahantsika betsaka kokoa androany a. Mangataka angamba antsika ny teknisianina aloha andefa sary vitsivitsy raha ohatra ka efa misy sary na vidéo vonimbonina ao a, dia ameko avy hatrany ny Ranadafaly izay hitondra ny fanontaniana omena ny Pasteur Ranadahery manampy moa izany a. Dia mangataka ny teknisianina antsika andefa an'izay horonan-tsary na vidéo izay alohan'ny hidirantsika lalandalina kokoa mikasika an'izay resaka insécurité izay. Le 29 mars 1947, à Madagascar débute une insurrection anti-française. Cette insurrection a lieu de 1947 à 1948 sur l'île, alors colonie française. Cette crise est aujourd'hui considérée, après la crise indo-chinoise de décembre 1946, comme l'un des signes avant-coureurs de la décolonisation en Afrique francophone. Le soulèvement, ponctué de massacres de colons français et de malgaches non indépendantistes, fut suivi d'une grande répression conduite par l'armée française qui fit plusieurs millions de morts. Le nombre de victimes fait encore débat parmi les historiens. Le chiffre de 11 à 100 000 morts fait de cet incident l'une des plus sombres pages de l'histoire coloniale française. Quid de l'origine de ces événements? L'insurrection éclate à la suite de réquisitions durant la Seconde Guerre mondiale
La lutte pour l'indépendance est active à travers le mouvement démocratique de la rénovation malgache et des sociétés secrètes de libération. À la fin de mars 1946, ce qui n'était qu'une sorte de jacquerie animée par des sociétés secrètes se transforme en une révolte contre l'ordre colonial. Les insurgés, initialement au nombre de 2000, voient rapidement leur effectif augmenter, rejoints par des paysans du sud de l'île. Ils sont bientôt 20 000 environ, munis de saguets, de couteaux et de haches, de talismans, de potions magiques concoctées par des sorciers. Ils attaquent de nuit les maisons de Français. Quelques 35 000 colons habitent alors Madagascar. Les troupes coloniales mettent 1 an pour venir à bout de la guérilla. Des élus du MDRM, parti pourtant hostile à l'insurrection, députés malgaches à l'Assemblée nationale, Joseph Ravoy Angui et Joseph Razita, sont arrêtés, déchus de leur immunité parlementaire et condamnés à mort. Leur peine est commuée par la suite en prison à vie. L'ordre colonial règne de nouveau à Madagascar. En janvier 1951, François Mitterrand, alors ministre de la France d'Outre-mer, indique dans un discours que l'avenir de Madagascar est indéfectiblement lié à la République française. Madagascar n'accède à l'indépendance qu'après la fin de la 4e République et la création de la communauté française en 1960. Makasitraka anao amin'ny lafiny teknika ameko anao avy hatrany ny ranadafaly ny fanontaniana fa mihina fa efa manana fanontaniana maromaro ianao apetraka amin'ny pasteur Marius Ranadaera ameko anao ny fitenenana. Makasitraka nanome fitenenana dia mamerina ny fiarabana ho antsika mpijery mpanaraka tsy tapaka an'izao fandaharana TV HP zao miaraba manokana ihany koa ny vahiny tompontrano izay hiara hitafatafa sy resadresaka amintsika mikasika an'izay insécurité na tsy fandriam-pahalemana izay amin'ny teny gasy moa zany raha antsika toy ny honatsara izay mikasika ny tolona nataon'ny malagasy zany ho fitakiana ny fahaleovan-tena. Ety ampiandohana angamba dia tsara fariparitana marina zany atao hoe inona marina moa zany atao hoe fandriam-pahalemana aloha zany ianao pastera mahay manadiady tsara, mandrasarasa teny tsara, manana fahalalana amin'izany dia atao faritana tsara aloha zany hoe inona moa ny atao hoe fandriam-pahalemana. Dia fanontaniana manarak'izay dia manaona ny fijerintsika ny fandriam-pahalemana maneran-tany mihitsy raha tsy laza afa-tsy ny Madagasikara fotsiny amin'izao fotoana izao. Paster Mario menanao avy hatrany fitenenana azy. Iny ary misaotra-betsaka raha lafaliko tsafa amin'ny fandraisana fanontaniana raha hery manampy mbola ihany rehefa fa dia ndraisiko aloha ny fitenenana fanatretena dia ny ten'Andriamanitra ihany no hany fitaovana tena tsara indrindra zany raha resaka sécurité ny resahana hoe fandriam-pahalemana dia mahatonga tsisy ny fahamarinana tena mazava ho azy manjaka ny tsy fahamarinana tahaka ny rehefa tsisy ny mazava dia manjaka ny fahamaizina ary tampiandohana Andriamanitra dia nahita fa maina zao tontolo hoe isia mazava rehefa nisy mazava dia miforondaolo amizay zatra rehetra rehenisanyzany lehibe izay miteraka tsy fandriam-pahalemana voatry ny fialonana nainga atao mikaina izay tsiraka raha lany abila ihany. Ary any amin'ny epistole soatan'i Jakoba dia aveza moa ny ady satria ady zany atolotra ny tsy fandriam-pahalemana rehetra ny voatry ny ady amin'ny fiainana, ady amin'ny kolikoly, ady amin'ny fahantrana, ady amin'ny aretina, ady amin'ny be dia be nitsahatra ady misy amin'izao fotoana izao raha tsy laza afa-tsy Madagasikara fotsiny tsika dia reny efa nirantsika nahita reo ny tantara fa ny ten'Andriamanitra dia milaza fa raha tsy Jehovah ny miambina ny tanàna dia miaraka foana ny mpiambina. Zareo tsika zany dia mila mitody any amin'Andriamanitra. Izay ny hitako hoe vahaolana aloha dia diny mbola hitem-piandohana ary mbola manampy an'izay dia misy ten'Andriamanitra ary milaza mihitsy hoe ny anjelin'i Jehovah dia mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Zay zany no famaritana mikasika an'io fandriam-pahalemana ary andro dia raha mahita koa ny horohorontany izay misy avetsy averoa ary mirodana
tsy raha tsy raha tsy mitondra-drano ny izy ny famine na hoe ny tsy fisitsakafo dia be dia be koa ny haitany. Zany le insécurité zany dia tsy eo amin'ny sehatra hoe mpangalatra sy mpanendaka fotsiny fa na ny izy na ny natiora dia be dia be ny zavatra amin'izao. Reny zany dia efa karazana lakolosy fanairana fa efa akaika ihany koa ny tompo ka dia ao anatin'izao tebotebo tabataba any isan-karazany izao dia misarika ny saintsika Andriamanitra hoe miambena fa efa ho avy ny fampakarana. Ka le fiambenana araka nambarako tao dia hoe raha Jehovah no miambina tanàna dia miaro tolo foana ny mpiamina azy. Izay angamba no azoko ambarako mikatsan'indra lafaly mbola be dia be ny zavatra mbola azo ifampiresana fa mba tsy hitazonako micro ela loatra dia averiko anao fitenenana. Makasitraka sady amin'izay valiteny famaritana ny fandriam-pahaleman'izay pastera. Mino aho fa manakambara manakanampy ihany koa raha hery manampy ary fanontaniana miampy avy hatrany ihany koa alohan'ny andraisanao fitenena dia hoe manahoana ny fandriam-pahalema ny fanahin'ny olona amin'izao fotoana izao akoatra ny fandriam-pahalemana izay irahan'izao tontolo izao miaina zany raha hery manampy menanao avy hatrany ny fitenenana. Misaotranao rahalahy manarora koa manampy fiarabanina ny mpijery dia efa tena feno dia feno ny fanazavana nataon'ny pastera teo mba tia anampy kely angamba hoe mba tia koresahana angamba hoe fandriam-pahalemana mikorotana zany misy mikorotana. Ny fandriam-pahalemana moa efa tsy voananomboka ny zany mahavariana na famoronana Andriamanitra efa namorona Andriamanitra dia nasiany fahazavana ozy pastera teo dia misy ferindraisa koa zany namorona fahazavana izy misy mazava dia misy tara-pahazavana zany tonga fa raha eo izy eo amin'ny Genesis toko voalohany ny andininy faefatra ambin'ny folo izy mbola nanao ary Andriamanitra nanao hoe misy ny mazava iny misy ny habakabaka sy ny lanitra ozy dia aoka isy dia aoka misy io izy fanazavana indray izy fanazavana zany efa misy mazava aloha tara-pahazavana tara-realita aloha dia eo amin'ny andininy faefatra koa dia misy indray fanazavana eny amin'ny habakabaka zany hoe fa nisy tara-pahazavana aloha teo zany mazava mpambolona amin'ny ezina moa zany dia nisy fahazavana zany teo fa misy indray fanazavana ozy izy zany ny tompo eo zany hoe napetrany teo indray zany ny masoandro ny volana ny kintana zany hoe le fanazavana en permanence zany maharitra napetrany indray zany hoe karazana sécurité zany dia zavatra zay dia avy eo indray namorona ny Damasify izy dia nataony sécurité ny azo fihinam-boa rehetrarehetra hohanina sy rehetrarehetra fa milamina tsara zany io sy ny karazany dia efa tena fandriam-pahalemana zay fa ao anatin'izay dia tafiditra raiky alary mpanimbana io fandriam-pahalemana io dia lasa tsisy fandriam-pahalemana indray zany fa sombainy maka endrika mamitaka izy zany hoe maka endrika ohatran'ny hoe mpanolontsaina raha mijery tsika dia ohatran'ny hoe nanolontsaina ny Eva zany Satana zany nidriky ny menarana dia nanolontsaina dia ohatran'ny hoe milaza mitondra zavatra fanazavana sy tena mipetrapetraka mandresy lahatra milaza fa tia ny tena izy tia izao fandeha izao manolontsaina manoro hevitra dia ohatra zany koa tsika zao raha teo amin'ny tantara Joba koa dia efa milamindamina nge zany Joba zany taloha tena hoe manaraka ny tompo dia milamina fiainany dia voasoratra moa zany hoe ary tamin'izany andro zany dia ny zanak'ireo zanak'Andriamanitra niseho teo amin'ny atren'Andriamanitra dia mba tonga teo koa Satana tafahary taminy zany hoe rehefa mivovory zany hoe zanak'Andriamanitra miaraka amin'Andriamanitra zany misy fandriam-pahalemana zany misy fiadanana be zany dia mba tonga teo koa Satana tafahary teo dia hoy Jehovah taminy avy taiza ianao dia namaly an'i Jehovah izy tamin'izay hoe avy ny zaza teny amin'ny tany teny aho ka nivezivezy teny dia ohatran'ny hoe touriste izy zany dia ohatran'ny hoe touriste izy zany hoe touriste nandehandeha nakarina ka tsy dia nahita an'izao nahita an'izao mpampanotonao dia ohatran'ny hoe manoronoro hevitra eo izy dia ohatran'ny mamoaka hevitra manaitaitra eo dia ohatran'izay foana zany ny fiainana ary amin'izao fotoana izao dia rehefa misy ny fandriam-pahalemana dia ilay raika alary Satana zany mbola miditra ihany mpanolonolontsaina maka endrika olona maka endrika vondron'olona maka endrika politika
dia manoronoro hevitra ihany dia mamitaka manimba any fandriam-pahalemana dia lasa misy fitorontanana foana amin'ny famaovao. Zay foana ny zavatra misy. Dia ao anatin'izany moa dia tsy maintsy mifara foana amin'ny hoe fijaliana, tsy maintsy mifara foana misy ramandrika, satria hitantsika tamin'izany lasa voatoro-hevitra damaseva dia nefara tsy nanjary misy ny fahafatesana. Dia io koa ny momba ny Joba dia efa saika maty mihitsy fa tsy navelan'Andriamanitra, aretina ny tonga, ny jaly. Dia izany rehetrarehetra izany dia mbola tonga koa ampiasain'ny Satana koa reto namany dia manome hevitra tsara anazy vao mahay mankarary ny saina. Misy zavatra be dabe zany ohatr'izay foana. Dia zay foana ny zavatra miseho. Androany moa 7 mars dia ahatsiarovana ny zavatra nisy tokoa tamin'ny andro tamin'izany, nisy ramandrika, nisy von'olona tao anatin'izany, ka ao anatin'ireny dia misy torotoro-hevitra foana. Torotoro-hevitra alefan'ny Satana hanimba n'ilay fandriam-pahalemana. Ny fandriam-pahalemana taloha fanjanahantany efa nisy dia simbaina ny fandriam-pahalemana satria mipetraka foana zay zavatra hatramin'ny voalohany na tamin'ny andro ranavalona aza dia efa nisy zany hoe efa mandromandry mivavaka ny olona sy ny karazana dia io fa ireo missionnaire misy aty ane ny vahoakanao ny mpanjaka dia inona tonga ny ramandrika dia nenjehana mivavaka tonga koa ny fanjanahantany dia nisy ohatra an'izay ihany koa dia lasa voazanaka dia tonga indray ny MDRM dia lasa tafiditra resaka politika malagasy dia lasa manohatra hoe fitiavan-tanin-drazana nefa raha n'ilay izy nefa ramandrika dia eto zany za tsy miteny hoe tsy maka hevitra mihitsy ana politika fa hevitra ara-panana resahako amiko zany rehefa von'olona sy fijaliana izako hoe le raika alary iny ao ambadika eo na tsara be ara le hevitra atolotra hoe fitiavan-tanin-drazana io a tena hoe mila afaka ao anatin'ny fanjanahantanytsika efa ndeha hiady anao sorona ny atsika Andriamanitra angana fanao sorona ny atsika ho an'ny fanjakana misy eto tany. Andriamanitra manao tsika sorona ny atsika raha ilay izany dia fampandrosoana indray ny fanjakan'Andriamanitra. Martiora atsika, martiora ny filazantsara fa tsy martiora ny tanindrazana izany. Ary ny zavatra hitantsika dia ny zavatra niseho tamin'izany dia mipadesina sy ny MDRM no niady tamin'io andro io raha ny tena marina. Izany hoe isika samy sika ihany no niady tamin'io raha tena marina fa ny anankiray fotsiny le padesina somary naka hery avy any amin'ny mpanjanaka dia na metimety ny mpanjanaka dia nandravana ny MDRM satria ny MDRM oka ho fantatritsika fa ireto atao hoe taranaky ny atao hoe bourgeois fa taranaky ny mpanjaka atao hoe taranaky ny mpanjaka ka manizana zany ireto le andrina sy ova tamin'izany no nivory andeha hoe iverina amerina ny fanjakana avy hatrany eo ampelantanany ny andrina sy ny ova taloha fa natsiaro arkilabao kosa ireto tsy ova zany fa niverina fa hoe andevo na atao hoe raisina tamin'izany moa hoe tsy anisany nahazovana tamin'izany dia nitambatra hoe zany hoe ny misisy tany ohatrany hoe amin'ireny côte reto zany dia nitambatra tamin'ireto tanindrina sy ny andevo reto zany teto andevo teto merina zany dia ireo nanao hoe zay tsy anisany nazo anio fa zay kosa kanefa zay kosa aleonay maka miaraka amin'ny frantsay dia misy politika zany izy io mpanjanaka dia tena izy zany nypadesina sy ny MDRM sika samytsika no miady izy ny ao anatin'izany rehefa enao saminy anao no miady na mpivady rehefa miady izy no ambadika io dia tsy ilay Satana ihany ilay Satana ihany manoro hevitra eo dia zao dia miady dia efa miady iny dia miditra fotsiny sasany dia izay natonga ny ramandrika ary rehefa Satana miditra teo fahafatesana foana ny vokany ary ny ramandrika foana ny vokany aretina foana ny vokany ka io ny atao hoe ny voany no ahafantarana ny hazo fa ny hazo tsara tsy afaka mivoa ratsy ary ny hazo ratsy tsy afaka mivoa tsara ka rehefa voan'ny ratsy dia ilay ratsy zany ambadika ao ilay raika alaria Satana mihitsy no izy ka dia tsy maintsy ambara mazava hoe Satana io fa petrahana reo tsara amin'izao fotoana izao mbola misy foana zany fandriampahalemana tsisy ny fandriampahalemana ramandrika tamin'ny 29 mars mbola nisy koa reto teo aoriana tamin'ny 13 mai 1972 mbola le raika alary ihany efa miova endrika hafa fotsiny dia mamitapita koa dia io dia ramandrika indray dia amin'izay fotoana izay raha tadiditsika tamin'izany misy natao hoe Joam zatovo orinasa malagasy dia mivadika hoe TTS indray tahaka tonga saina dia ireny atao hoe marginal zany hoe le olona le tsy mananasa zany fa le ohatrany hoe mba eno le tamin'izany moa izy hoe culturiste be zany satria fa tsy mananasa izy dia indray izy mety dia mba culturiste be izy dia manao asa amin'ny sisisy sy karazany dia reny no lelo lalina tamin'ny 13 mai ary reny dia mpijery cinéma
mpijery cinéma foana reny rehefa tia tarasaka tadiditsika tamin'ny mety zay matadidika ma dia misy le atao hoe balcon, dia misy le ery amin'ny fauteuil, dia misy ohatra zany, dia reny ery amin'le mora be izy dia mijery, dia misy mifanoronory hevitra eo, dia mijery an'ireny westerna reny no tena fijery fa reny no tena tia. Dia noho izay le trézime dia izy nanao ohatra ny westerna, le feresy mitana mirogo basy be eo fasifasy hoe miltraety be, izy manao ohatra ny film nataony, zany hoe nanampy an'irety mpianatra izy zany, dia izy ny eo amin'ny voalohany narana dia fa miazakazaka, dia vao misarge rehetra dia miondrika daholo dia mitraka dia misy maty be da be zareo, fa niraisiny ohatra ny atao hoe film zany ilay fiainany. Ary io zava-doza ankehitriny na tamin'ny 29 mars iny mety niraisiny ohatra ny film foana ity fiainany ity. Ity fiainany ity rehefa raisina ohatra ny film dia mahatateraka ny afetsen'ilay raiky alary ianao, satria ilay raiky alary mamitaka anao hoe sy film io dia ianao lasa héros ianao, lasa tena hoe malaza be eo ianao, tadidy foana ny anaranao, atao tsangam-bato ianao, dia faly re za zany mba atao tsangam-bato, adinonao fa tapitra teo datinandronao rehefa maty eo ianao. Zany foana ny zavatra misy. Dia amin'izao fotoan'izao raha mahitsika maninona tsy misy fandriampahalemana, mifamono aty aroa, vao misy zavatra kely dia mifamono, tsy noratsy maka satria dia ankizy efa niaina tao anatin'ny film, ny veriny fa ohatry ny film amin'ny fiainany, veriny fa virtuel daholo io rehetrarehetra io, dia tsy mampaninona azy mamono olona, dia tsy mampaninona azy hoe voatsindrony ny antso izy miady eo, dia voatsindrony ny antso izy dia veriny fa mambolo velona na voatifitifika eo indrintsika raha lahery manampy Razaka Manarina mialatsiny manapaka amin'ny filma niverenantsika ny ao amin'io ny ao amin'ny kasi an'izay rehefa avy eo, fa eo indrindra no mampametra-panontaniana ny maro amin'izao fotoan'izao mpanaraka antsika, azo eritreretina ve ny iverenan'izany fandriam-pahaleman'izany, satria mahita ny zava-misy eran-tany tsika tena hoe korotana ady, ary betsaka koa moa ny fampahirezana ny torotendry zaraina amin'ny olona fa ny ady dia tsy maintsy misy foana. Ka inona le fandriam-pahalemana azon'ny kristianina amin'ny ara-panahy eritreretina, satria raha ny fandriam-pahalemana ara-no fitetihan-tany dia hita fa tena hoe tsy hisy mihitsy zany, mbola azo heverina ve nisy n'izany fandriam-pahalemana zany angamba omeko ny paster Mario ny fitenenana dia averina amin'ny rahalahery avy eo. Iny ary soratsika name fitenena moa isorana koa ndala ira manampy sy fa nanampy be dia be zay vanana mikasika ny fanjanahantany, ny badesma, ny MDRM, ny zoama sy ny treize soixante-douze tao an'io 10 août 90 sy 91 ary amin'izao fotoan'izao ary mbola misy koa zany rehetra tsy miala mihitsy ary ny hevitry ny satana dia hitondra zavatra araky ny voalaza ny efafolo eny mpangalatra dia tsy avy raha tsy angalatra tsy hamono ary andringana fa izaho avy ozy izy Jesosy Kristy tompo mitondra fiainana ary zay le olona miady matoa olona mangalatra matoa olona mialina dia tsy ampy le fivelomana, tsy ampy azy le sakafo hoaniny ohatra na ny asa fivelomana na ny misy zatra foana tsy ritiny eo dia tsy afaka manome fahafahatenana be mbola mijaona toko fahafolo andimy fahafolo matadika azy. Fa raha hiditra vahaolana anankiray afitra tsika dia misy fiambenana zay rahantsika mahafantatra fa misy karazana fiainana ny andro zany misy 12 ora dia mazava azy ny alina ihany koa misy 12 ora zany 420 ora zany fitambarandreo dia mizara efatra isaky ny 12 reo raisiko ohatra hoe raha misy manao tour de garde ohatra ny eo amin'ny fokotany anankiray tena hoe miray saina zany na filazany zareo azy moa hoe andro masokokon'olona, fa zaho aloha tena resy lahatra mihitsy hoe raha miditra amin'izany tena hoe fiambenan'izany ny olona ary ny tena Andriamanitra raha taony nilazany zany andre tena Andriamanitra amin'ny Matthieu, ao Marka, ao Luka, ao John misy daholo, fa ato Marka no resiko Marka 7 dia fa 5 dia zao karazany tena Andriamanitra Marka toko fa 3 dia fa 5 koa miembena ianareo fa tsy fantatrareo zay andro ny evian'ny tomponareo.
nao ariva ozy izy le ariva io zany ariva maty masoandro amin'eny ataontsika amin'ena zany nao ariva na mamatonala zany amin'ny sansakaly zany minuit zany presque à peu près minuit de na ozy amin'ny ariva na mamatonala na manenoko na amin'ny maraina le maraina zany efa minenina maraina indray io zany hoe manomboka amin'ny enina ariva zany à 18 heures ka hatramin'ny hatramin'ny 21 heures amin'ny sivy alina ka hatramin'ny minuit fiambena fahatelo minuit ka hatramin'ny telo maraina io le manenoko de amin'ny telo maraina ka hatramin'ny enina maraina zay atao hoe maraina zay zany amin'ny alina mizara efatra de misy koa ny fiambenana an'atoandro manomboka amin'ny enina maraina reny fiambenana an'atoandro mandratonga ny amin'ny enina ariva zany hoe feno le roa ambin'ny folo ora na ny alina na ny atoandro de azo atao tsara mihitsy ny fanaraka ny andro masom-pokon'olona ao tanàna ao ny lehibe fokotany ao ny fiangonana de samy manao tour de garde be dia be ny zavatra azo mba fiarovana ny insécurité mba tsy hanjaka araka le voalaza hatrany am-piandohana hoe Andriamanitra mihitsy nefa mazava hoe misy amin'ny mazava de nisy ny mazava mbola nisy fahazavana an'iray koa taorianany iny le araka le nambaran-dralahy ery teo ny masoandro sy ny kintana sy ny volana reny luminaire fanazavana luminaire zany iny masoandro manazava amin'ny atoandro fa ny volana sy ny kintana manazava amin'ny alina zany tsy de tena ampy le fahazavana eo mihitsy ny satana manaratra eo ny bibidia rehetra mivoaka mpangalatra mpanentaka hatramin'ny mpamosavy ara amin'ny alina koa manaratra mivoaka otrany izy aneo mba akeo araka ny tendralahy ero le raika lahy rey namanona ny arina tsy teko fa raha iverana atao miresaka famarinana fanontaniana ary zany vahaolana dia ao anaty baiboly mazava be miambela nareo sy de n'andriamanitra fatifatanareo zay ven'ny tomponareo io zany tena raha misy zany fiambelana tena goavana indrindra de fiambelana amin'ny fiaven'ny tompo ary zay nantom-pisiny zao télévision agape zao zany le pisiny nantom-pisiny onjam-peo ny radio agape zay efa mandeha 24 heures sur 24 donc raha afaka mandeha 24 heures sur 24 ny radio afaka mandeha 24 heures sur 24 koa ny télévision de am'izay koa ny olona tsy matory kanefa tsy hoe variana mijery télévision na variana mijery téléphone manao tour de garde arak'izay nitizy tranche horaire zany azy amena ny androm-basom-pokon'olona tsirairay avy raha misy groupe 24 fotsiny no miambina anatin'ny fokotany olonakay tsisy mpangalatra zany tsisy mpamakitrano zany tena afaka migarantera raha miheno tsara ny toromarika men'andriamanitra ny olona arak'io fizarana io fiambenana voalohany raha amin'ny alina ny resana de manomboka amin'ny enina vo milety mbola tsy milety akory ary masoa de rehefa misy mitoro tanàna miambina mandrapatonga ny amin'ny sivy alina groupe ray izy de mitratra groupe faharoa fiambenana faharoa amin'ny sivy ka hatramin'ny roa ambin'ny folana io le mamatonala de amin'ny mamatonala ka hatramin'ny manenoko minuit ka hatramin'ny telo zany fiambenana fahatelo fiambenana filo ka hatramin'ny enina maraina afaka manao sakafo io manao lasopy amin'ny arivariva iny na manao vary amin'anana na mandro mangazo na katsaka mba hiankorazena ny andro-masom-pokon'olona de ireo ihany de afaka miasa reny reo ihany reny saika mangalatra ao tanàna na reo ihany mampidra jiolahy na dahalo ao tanàna fa raha ireo no menao sakafo amin'ny alina izy samy izy ihany de afaka mifampiambina ara misy tratra eo amin'ny ora anankiray zay anjaran'le groupe tonga de raisy-potsiny le mpandratra raisy-potsiny fa izay zavatra zay zany ny fanjakana de tsy amanao zany mihitsy satria ny antony hoe ao anatin'ilay mpangalatra koa de misy ekipan'ny fanjakany tany resako eto tsika tsy hoe retika politika fa ny fanjakan'andriamanitra sain'andriamanitra ataontsika de katsahana ary tsika kristiana mitondra zany fanjakan'andriamanitra zay le hoe katsahana ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinana de anapinareo ny zavatra rehetra ka zay ngamba raha lafanao valitena azo komena raha ohatra ka ny vahaolona tadiavina tsy azo reto hoe insécurité tia azo atao de azo atao tsara miaraka amin'ny anjely jehova mitombo madiny zay matahotra azy inadre tadiavina koatra makasitra
Satria pasteur amin'izay fanazavan'izay ny lohatenin'ny fandaharantsika moa dia ao anatin'ny hoe ho tonga anie ny fanjakanao dia njana-pandaharana resantsika eto hoe izay fandriam-pahalemana izay ny olona rena dia miandrandra n'izay fandriam-pahalemana izay ary miandrandra hoe ho tonga anie ny fanjakanao. Tonga tokoa hoe zany fandriam-pahalemana zany, ho tanteraka tokoa hoe zany fandriam-pahalemana zany. Izay mantsy nametrahako le fanontaniana hoe fandriam-pahalemana tahaka ny ahoana moa zany tena endrasan'ny olona, endrasan'ny kristiana satria raha ny zava misy amin'izao fotoana izao ninona fanazava-kevitra entin'ny olona rehetra dia ny zava misy aloha dia tsy misy mihitsy zany fandriam-pahalemana zany. So dia tokony eritreritra ny fandriam-pahalemana fanahy fampinoana tena amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy maintsy misy ny fahoriana fa fotoana ihany zao mbola voame izy irin'ny satana amin'izao fotoana izao miaraka mibasy sy ny tafondro ka ahoana ny anatenain'ny olona izay mientso manaraka antsika fa tena hiverina tokoa zany fandriam-pahalemany tany zany. Ary izay no insisteko amin'le sao dia le fandriam-pahalemany fanahy tokony ho dinihana sy ho embenana aloha tahaka ny zava misy hoe ny fandriam-pahalemana dia hoe ny fangalaran'ny olona, ny fandrobana ny fananan'ny olona, miaro ny fananan'ny olona. So dia tokony le fanahy ao anatsika no harovana amin'izao fotoana izao fa tsy eritreritra ntsony amin'ny fiarovana le fananana izay tsy hanaraka antsika, izay tsy handova ny fiainana mandrakizay. Raha lahery manampy raha zaka manarina omenanao ny fitenenana ary aloha mikasika an'izay fanontaniana izay. Ia, sotranao tamin'ny fanontaniana sy mpilaza izay mihitsy no zahako dia ny aingako an'le izy dia mikasika aloha ny tenin'ny Paoly hoe nahavita ny ady tsara. Misy ady anankiroa tsy mitovy eto amin'ity tany ity. Ny ady hiazakazahany izao tontolo izao izay manomana ny fiavian'ny Antikristy, izany hoe manomana ny fanjakany anjakany eran-tany mihitsy zany ity ilay raika laty izay tafinofo raika laty zany dia lasa Antikristy. Dia isika kosa kristianina dia azakazaka hafa, azakazaka ady tsara hoy izy Paoly azakazaka ho amin'ny fampandrosoana ny ambandain'ny fanjakan'ny lanitra dia manomana ny fiavian'i Kristy indray. Dia mbola tsara kokoa ny tenin'ny Jesosy satria raha mitady ianao zany hoe fandriam-pahalemana dia miteny ianao zany misy fiadanana. Dia ohatra ny nahavariana ny tenin'ny Jesosy eo amin'ny Jaona 4:7 manao hoe fiadanana no avelako anareo. Dia hoy izy ny fiadanako no omeko anareo. Dia nitsindriny tsara hoe tsy tahaka ny faninaon'izao tontolo izao, fanomen'izao tontolo izao, tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao izy no fanomeko anareo aza malahelo na matahotra ny fonareo. Eto zany ianao dia mieritreritra hoe misy zany fiadanana anankiroa. Ny iray fiadanana an'i Jesosy, omeny Jesosy, dia misy fiadanana anankiray izao tontolo izao koa manome an'izany fiadanana izany. Tsy mitovy anefa ireo fa ny iray fiadanana ataony hoe fiadanana no omeko anareo. Zany ohatra raha miteny izany io no tena fiadanana iomeko anareo. Fa misy koa le sarisary-piadanana omeny izao tontolo izao. Fa ny fiadanako no omeko anareo, fa ny fiadanako no tena fiadanana. Raha io no rasarasaina fa tsy tahaka ny fahameny izao tontolo izao. Eto amin'izao tontolo izao zany misy mitady fiadanana izao tontolo izao. Fa izao tontolo izao no manome azy sarisary-piadanana tsy mety afa-po mihitsy ny olona. Misy ny olona mitady fiadanana amin'ny vola dia mahita tsika efa misy reny olona miliardaire reny mamono tena tsy nahasambatra azy, tsy nahazahoany fiadanana zany ilay vola. Misy ny olona mitady fiadanana amin'ny fahefana eto amin'izao fitondrana misy izao. Izy amin'ireo mpitondra eran'izao tontolo izao no milaza fa tena miadana. Tsisy miadana ireo. Fa mikirotana raha ny lohany. Rehetrarehetra tsy mifandeha amin'izay lohany fotsiny ary migreva sasany dia efa mikirotana. Mihevitra avy ianao fa tsy mikirotana ny lohany. Mikirotana ny lohany. Satria mieritreritra izy misy rozony ity fitondrana ity fa milahatra ny vahoaka dia efa tsy nefa nahazo ny fahefana faratapony izy eto amin'ny firenena. Tsy mihitsy ny fiadanana omen'ny tedaviny tompo fa ny fiadanana omen'ny tompo ilay tena fiadanana tsy miankina amin'ny zava-misy, tsy miankina amin'ny fanananao, tsy miankina amin'ny fanananao vola, fa miankina amin'ny fanantenanao izay anananao toky fa ilay tomponao miaraka aminao ary tsy mandao anao ary mampandresy anao foana. Ary raha tsy izy no velona ao anatinao dia tsy isy izay fiadanana izay. Fa ilay fiadanana misy an'ny tompo izay velona ao anatinao no mampandresy anao ary tsy mampiraika anao akory. Fa misy arivo, lavo, maty eo amanalina
maty lava eto aminao fa tsy akasika anao zany ary zay ataoko hoe fa toky azonao zay de efa mitondra fiadanana manao fa raha ao aminao misy hoe sao de afaty aty de efa tsisy fiadanana ao aminao sao de izogozona eto ny toerako de sao de tapitra reto volako reto ka inona no haniko fa renao lay manao hoe ny marina tsy ho diso sakafo mihitsy miaraka amin'ny tompo dia tsy isy atahoranao ary ny fiadanan'ny tompo mihitsy no tanteraka ao aminao zany hoe le fiadanan'ny tompo lay tonga teto izy tsy nisy ataoko hoe tsisy volanetiny lay fiadanan'ny tompo lay afaka mamoky olona 10,000 nefa tsy hitanao teo an-tanany hoe nanankarena be izy fa afaka mamoky 10,000 izy afaka manasitrana izy nefa izy tsy hitanao hoe nanana diplôma be doctorat de doctorat dokotera mpanasitrana sy makarimaka ty fa nefa afaka manasitrana lay fiadanan'ny tompo le afaka zarainy ary io le fiadanan'ny tompo zany mahavariana amin'izy io fa le omeny anao tena fiadanana mihitsy mizary io fiadanana misy fifaliana manome io nefa tsy hitanao hoe inona ny eo ny aminy fa tena manana ny rehetrarehetra izy ny fiadanako no omeko anao izy ny tompo zany hoe le anazy mihitsy lay Andriamanitra no omeny anao ny fiadanana inona no atahoranao fantatrao fa tsy ny fiadanana azonao zany de tsy matahotra ny fahafatesana zany satria ny fahafatesana de teteza mita fotsiny ihany idiranao amin'ny voninahitra ao amin'Andriamanitra de tena izay le fiadanana tsy matahotra no faty tsy matahotra tsy miay an'izao zavatra fiainana zao fa mihoatra lavitra n'izao azy de ikena fa eto amin'izao fiainana zao ianao ny tongotrao manditany kanefa dia fantatrao fa misy fanilo manazava ny lalana ny varavarana misokatra satria ianao mandroso ho any amin'ny fampandrosoana indray fanjakana lanitra tsy hisy fiafarana ny fiainanao fa io onona mandrakizay miaraka amin'ilay Andriamanitra mpamorona anao inona indray moa ny fiadanana tedavina amin'izany izay le fandripahalemana anana ny pino ka tena pino satria misy fiadanana ao aminy izay zany no ataoko hoe iza no aravan'izay fandripahalemana zay satana ve satana efa favaly efa resy dika zany ny ao amin'ny Kristy manana ny tompo ao ihany no misy ny fandripahalemana fa sarisary fandripahalemana no tadavina tsy ho tanteraka mihitsy fandripahalemana io jerevinao fa namilamina manam-bola be aza ny firenena anankiray miozongozona fotsiny menjera daholo ny aiza misy ny afery rehetrarehetra tsy any amin'ny misy atio tany ty amin'ny Birmanie sy any amin'ny Bangkok sy any amin'ny rehetrarehetra Thaïlande sy ny karazany any nefa miozongozona fotsiny ny zavatra rehetra efa very ny fandripahalemana raha olona manana ny tompo ianao na miozongozona aza ny tany tsy miozongozona fiadananao satria ny fitoeranao sy ny fonao any an-danitra fa tsy miankina amin'izao tany zao zay ka maloha no etiko izarana kely amin'izay atreo mba ho atsika makasitraka rahalahy Manampy ny tenin'Andriamanitra koa manamafy fa ety amin'izao tontolo zao izy nahitanareo fahoriana nefa tsarovy fa izao efa naresy zao tontolo zao Jesosy efa naresy zao tontolo zao ka raha miaina tokoa amin'le fatokisana an'Andriamanitra amin'ny fanakinana ny fiainana anaty an'Andriamanitra dia mitoetra izay fiadanana-po na atao hoe paix intérieure zay Pasteur Mario amin'ny maraim-pana anao inona ny torohevitra mba omenao ny mpiainy sy mijery mpanaraka atsika hitahiriza atsika ahafahantsika mitahiry an'izay fiadanam-po zay tena zava-dehibe ho an'ny kristianina zay ho an'ny olona zay zany hoe fitahirizan'izany fiadanam-po zany mandra-piveriny Jesosy Kristy eny amin'ny raha any lanitra manoloana ny etraketraky satana manoloana ny asa ratsy ny satana tsy maintsy miaina ety amin'izao tontolo zao tsika fa ahoana kosa ny tehirizantsika izay fiadanam-po nambarany rahalahy Manampy zay Pasteur Mario menanao fitenenana ya misarakotsika nametraka zay fanotanzera lafaly teny anankiroa no raitsara atao baiboly dia any amin'ny boky Isaia toko 5 mandeha faraiky amin'ny 30 dia mampiseho antsika sady fa ny zanak'Israely ohatra ka niala tany Egypte niaina tanatin'ny fandevozana dia nentin'Andriamanitra 900 taona marava tonga any an-tany Kanana io zany le Isaia toko 5 zany mba tadiavantsika le chiffre 40 zany tena tiako atao hoe isa masy zany isa 100 zany ary dia tao anatin'ny fanjakany Davida mpanjaka zay olona fiten'Andriamanitra araka ny fony na tamin'ny Saul na tamin'ny Davida na tamin'ny Solomona dia nanjaka 100 taona dro mpanjaka fadibra dia tena tiako atao zany dia hoe ny androm-piainantsika ity tany dia misy raika amin'ny 30 ihany koa ny andro anatin'ny volana rabe indrindra zany ary nanena
fiainan'olombelona dia 70 taona ary raha mateza dia 20 taona. Zany hoe famindrozana soran'Andriamanitra zay tratran'izany aloha ary misy ary mihoatra fa ny tena tiako atao hoe Isaia fa 7:9 dia hoe zay miandry an Jehova dia mandroso sery kosa. Ela fianakana tahaka voromahery dia azakazaka izy ka tsy ho sasatra ary atetsy ka tsy ho rera. Zany zany dia anisan'ny sécurité azo anto miandry an Jehova. Tenin'Andriamanitra faharoa dia ny apôstôly Petera moa zany no ohatra azy. Petera 1:5 izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe maolona tena miambena fa de voly ilay raika larizana fa valona rozy dia mandehandeha tahaka ny liona mierina ka mitady zay raka. Dika ny fahaolona tena zany dia hoe rehefa manana vady ianao zanaka asa fahasalamana fiadanana dia nono fa ny olona tsy manana Kristy mantsy dia tsy afa-po amin'izay anarana izy fa mbola hitafo fona. Raha manabady iray dia mbola tianabady roa sasany telo deuxième poliozy ny fomba fiteny olona. Ao ndray sasy rehefa manavola manakaraha eo dia mbola manao risoriso mbola manao kolikoly satria mialina ny sa mahazo tômôbila mahavita trano dia lasa mifaninana tsy mahomby tena amin'ny zavatra rehetra. Ka ny tenandriamanitra dia mazava tsara Petera 1:5 hoe maonona tena dia miambena. Mila fiambena zany mila fiononana ary anatin'ilay fiadanana fa ny devoly dia raha mahafantra raha fahavantsika dia mandehandeha naiza zany dia idirany devoly any tokantrano any ampiasana any amin'ny hôpitaly any amin'ny fianakaviana any amin'ny firenena hatrany amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia tsy foany devoly. Ka zay ngamba no azo ambarana miambena fefa ho afony ny tompontsika lafaly. Ina fahafapoana amin'izay aloha raha ohatra ka ny ten'Andriamanitra fotsiny no resaka mbola tsy mamoaka ny hevitra zany fa raha mbola misy moa fotoana dia apetrahany fa vonona koa ny amala. Makasitraka pastera tena hoe mampahery be le tenin'Andriamanitra nomenao pastera tena amin'ny maha-kristianina atsika tena hoe mampahery be ary mino fa tsy izaho rery ilay tsika zay manarika eto hoe mahefa tsika rehetra mpiara-manompo mpanaraka an'izao fandaharana zao dia tena mahery amin'ny alalan'izany tenin'Andriamanitra zany fa zay le fiainan'ny kristianina ary zay mazava loatra fa ny fiainan'ny kristianina dia tsy laozam-pahoriana zany fa ny fahaizantsika miaina miaraka amin'Andriamanitra ny fiombonantsika amin'Andriamanitra miatrika ny fahoriana tsy mitovy mihitsy ny fetrehan'ny kristianina sy ny olona zao tontolo zao amin'izay fahoriana manjo fa rehefa mino ny tenin'Andriamanitra makatony tenin'Andriamanitra zay ny zava-dehibe meko ny ranabavy Chantal mpiara-miasa anday sao dia mba misy fanontaniana manititsitika anao ranabavy Chantal meko anao ny fitehena aloha ary. Makasitraka Ranatafaly makasitraka ny pasteur Mario sy Ranatahery manampy moa ny amin'izay fanazavana nentinareo zay fa tena feno dia feno tokoa. Ny fotoanantsika moa dia manapetra ihany satria fa madivadiva ifaraparana ka mitodika any amin'ny mpijery angamitsika Ranatafaly hoe sao dia misy manana fanontaniana ny mpijery mora mbola misy fanontaniana faraparany tianao apetraka Ranada dia afaka apetraka ao fa za moa zany tsy dia manana fanontaniana fa liana be any amin'ilay fanazavana hoentinareo fa tena izay tokoa hoe zava-dehibe ny fiambenantsika zany ny ara-panahy amin'izao andro faran'izao satria arak'ilay teninao teo Ranatafaly hoe zavatra rehetrarehetra eto ambon'ity tany ity izay tsy hanaraka antsika donc noho izany hoe tena tsara ny kolokoloana ny ara-panahintsika embenana ny ara-panahintsika na eo ara ny korotana ary ny tenin'Andriamanitra moa dia efa miteny fa miratsy izao fiainana izao zany hoe tsy misy fiainana me tsara mihitsy eo fa miratsy ozy izy izao fiainana izao donc zany no anatin'izay faratsiany fiainana izay zany hoe miroso makany amin'ny faratsiana ny fiainana izay fa tsy azontsika sakanana io satria voasoratra anatin'ny baiboly dia tokony tena miomana zany tsika kristianina ao anatin'izay hoe efa miratsy ny fiainana fa mila miomana mikarakara tsara ny ara-panahy ary miezaka hatrany manaparitaka ny filazany tsara zany. Zay ngamba ny azoko anampiana kely Ranatafaly fa raha mbola manana fanontaniana ianao averiko any aminao ny fitenenana satria efa madivadiva ifaraparana ihany moa tsika. Mijery amin'ny koa raha ohatra ka mpijery amin'ny koa ohatra ka manana fanontaniana za misalasara manolotra kely eo ambany eo na manokatra micro avy hatrany dia mandray fitenenana na manangatanana kely meko anao Ranatafaly. Makasitraka Ranabavy Chantal raha misy fanontaniana apetaka ny jery dia sorata eo
Fantaniana farany ngamba apetrako aminareo rahalahy mianaka maranantsika ny fandarana dia izao hoe tenin'Andriamanitra dia miteny hoe araroty ny andro azanao vatsoa fa ratsy izao fiainana izao. Ahoana ny fomba hampaherezantsika manoloana an'ilay faharatsiana mba hanala ny olona finiavana sy fitiavana anatanteraka an'izay zavatsoa zay, ary inona ilay atao hoe zavatsoa tiany baiboly ambara amin'ny hoe araroty ny andro azanao vatsoa fa ratsy izao fiainana izao. Rahalahy Hery-Manampy meko anao ny fitenenana aloha dia avy eo miala amin'ny pastera. Resaka zavatsoa moa tsika dia inona moa natao hoe zavatsoa? Ny soa dia tsy misy afa-tsy avy amin'Andriamanitra. Tsy misy zany hoe soa zany ivelan'Andriamanitra, fa ao amin'Andriamanitra ihany ny soa. Ka mety hamitaka raiky alary ary iny mpanimba zavatsoa, mpanimba zavatsoa mihitsy le raiky alary, fa aoka hitandrina. Ka eto zany dia mitarika ny olona hoe aiza mihainy feon'ny olona, aiza mihainy feon'ny vahoaka, aiza mihainy feon'ny atokotokon'olona, fa eno ny feon'Andriamanitra. Raha te ahazo ny zavatsoa ianao, eno ihany tokana dia Andriamanitra ihany, Jesosy Kristy ny lalana, fahamarinana ary fiainana. Aiza mihainy feon'ny hafa na feo atsaka aiza izay enonareo, fa ny feon'ny olona ihany no enotsika, feon'Andriamanitra ihany. Satria mety hamitaka zany, mety hamily le raiky alary iny mamily ny hevitritsika foana izy. Tsika zao mihaino ny tenin'Andriamanitra eto, maheno feo tsaka dia efa mivily ny fisainantsika. Zany rehetrarehetra zany fitapitaka satana daholo zany, fa tsika tsy mivaona, tsy miala mihitsy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ninona miseho, na misy horohorontany atsy, na misy godondona atsy, na misy feona liona mierina atsy any ambadika atsy, tsy miala amin'ny feon'Andriamanitra. Fa ao ny tena zavatsoa. Fa mitandrema zany, fa mbola maneno foana ny feo atsaka kanefa tsy mijanona mihitsy zany, fa isika kosa dia tsy mitsahatra mifantoka amin'ny tenin'Andriamanitra, ny feon'Andriamanitra. Ilay feo miantso mafy hozy izy Jaona mpanao batisa zay, izaho ilay feo miantso mafy amboary ny lalan'i Jehovah. Dia izy ilay mampibebaka ny olona, mibebatsika aiza variana amin'izao fiainana izao, fa izao fiainana izao ne misy miaina ianao fa aiza variana. Zay zany miaina ianao amin'izao fiainana izao fa aiza variana. Zany hoe ny masotsika sy ny fisainantsika mitodika any amin'Andriamanitra foana. Izay zany no tokony vahaolana hoe aiza miala. Isan'andro na eo ampiasana azy ianao dia ny feon'Andriamanitra ihany. Aiza variana amin'ny asanao loatra zany koa tsy anaonao foana ianao, fa aiza mifantoka loatra misy sasany dia tena io mihitsy ny ataon'Andriamanitra. Io asany io no tena ataon'Andriamanitra mihitsy zany. Izay ny atao hoe aiza variana, izay ny atao hoe aiza variana. Aoka ny fo sy ny saitsika sy ny fanahintsika hifantoka amin'Andriamanitra foana. Ninona ataontsika na dia ny vadintsika aza dia mifatoha foana amin'Andriamanitra, satria ny mampiray anao sy ny vadinao dia Andriamanitra ny. Fa raha ohatra ka io vadinao io jerenao dia adinonao Andriamanitra, tsisy zava-banina koa eo fa manao Andriamanitra amin'ny vadinao. Fa hafa Andriamanitra ny vadinao, ny tenanao, fa Andriamanitra ny tomponao. Dia eto zany dia apetraka tanteraka mihitsy hoe aiza miala amin'ny Jehovah tsika, aiza vela varivariana amin'izao fiainana izao, na feo atsy na feo aroa. Fa zany foana mila andraisantsika lesona navota amin'ireny, navoantsika tamin'ireny fanenjehana rehetrarehetra sy natonga raha mandrika ireny, dia feon'olona, feona vahoaka, feona tokon'olona foana no henoina. Feo amin'ny politika mitondra ny feona vahoaka. Izany ny fandrebirebena natonga ny raha mandrika tamin'ny 27 martsa 1777. Mbola zany ihany koa mbola ny feon'ny vahoaka koa natonga an'ireny 13 Mey 1777. Mbola zany ihany koa natonga ny zavatra niseho tamin'ireny 570 koa 15 février nahafaty tsy mandrava. Zavatra niseho re zany feon'olona no henoina, dia mampioreo dia famonoan'olona. Dia ny 10 Aogositra 1777 ihany koa dia feon'ny vahoaka, feon'ny olona. Dia mbola tonga koa ny zavatra misy sasany tsy mody ampiasaina ny baiboly, mody ampiasaina ny fivavahana. Dia misy mihitsy sasany mpitondra fivavahana mihitsy no mitarika ny vahoaka, nefa fantatra zao fa vonoina reto vahoaka reto, ohatrany hoentina any amin'ny laboratoire raha mandrika nisy eo. Dia izay ny ataoko hoe
tandremo fa lalaovin'ny zao tontolo zao, lalaovin'ny satana sika olona, lalaovin'ny satana ke Adama sy Eva, lalaovin'ny satana ke na di Joba aza ny lalaovin'ny tadiavin'ny tena, lalaovin'ny reto le namany sy ny karazany, mbola lalaovin'ny satana ihany tamin'ny 7 mars, lalaovin'ny satana tamin'ny 13 mai, lalaovin'ny satana tamin'ny 10 août, lalaovin'ny satana foana zany de ahodiny ny olona de mivily ny hevitra de mifamono de fandripaka de variana amin'iny de fitiava-tandrazana hoana ny avako matina de adino ilay fitodiana amin'Andriamanitra, ilay fitiava-tandrazana natao ngeza be ohatrin'ny tokoa. Za tsy miteny hoe za tiavana ny mpahay tanindrazana fa Andriamanitra aza miteny hoe tiavina namanao tahaka ny tenanao, fa aiza atao zany no tompona, fa Andriamanitra no tompona, Andriamanitra ny akofana, dia zay no tokony ataontsika. Ary ny aza mitarika foana ry kristianina aoka hitoetra ao amin'ny tomponao ianao fa iza manao tompo-roa fa mamita teny ianao. Zay ny abany. Pasteur Mario afatra farany tianao apita mijery araroto ny andro azonao atsofa telan'izao milanao tena Pasteur Mario. Anapiky kely an'izay fanontaniana dafaly zay misy manoratra tamin'ny anaty pasteur alohan'ny hamalina ny fanontaniana hoe inona no tokony andraikitra inona no tokony andraikitry ny kristianina manoloana ny tsy fandriam-pahalemana ankoatra ny mitondram-bavaka. Anampiana an'izay fanontaniana dafaly zay dia amenanao pasteur ny fitenenana. Ya, saotra ny mpametraka fanontaniana fefa novalikany moa izy tery tsasadalany tery hoe misy fiambenana tokony ataon'ny kristianina ary azo ampiarina zany eo amin'ny fiarahamonina izay natsoka hoe andro masom-pokon'olona. Fa indrindra fa ny kristianina miaraka amin'ny vavaka ozy ny liko antoko faraika amin'ny roapolo fa enina amby telopolo manao hoe famiambelona izy ka mivavaha mandrakariva. Le mandrakariva dia mamaritra hoe 24 heures zany mandrakariva zany manomboka amin'ny hariva mandrapatonga ny rampitso hariva. Zay moa tsy ny famaritana ny fotoana tany amin'ny andro teoria zany namon'Andriamanitra ny zao tontolo zao hoe misy hariva marina fafito de nisy foana ny hariva nisy marina zay tena kalabe transotra amin'ny andro. Fa raha toa moa ny mampianatra ny vazaha dia hoe afika mindray ora fa andro ny tatra 24 heures dia manomboka 0 heure. Inona kory zany? Tsy morovana tena maty zany hoe miambena ka mivavaha mandrakariva. Miambena zany atao dia tsy amiasa soa teo hoe araroto ny andro naovatso fa miaratso fiainan'izao. Raha mety fa miaratso fiainan'izao. Fa ny adin'ny ora dia hoe araroto ny andro naovatso dia zava-tsoa atao hoe tsy fa fivenana. Ireo hoe miaro ny tanàna tsy asa soa izy. Ary Andriamanitra tsy ary tena matoko fadimy andiny fahefolo manao hoe aoka hazava eo mason'olona rehetra koa ny fahazavana. Indrindra fa ny asa soa izay ataonareo tsy misehosehosy tsy asa soa fa tena Andriamanitra tsy miteny atao vitan'ny olona fa manao asa soa ianareo. Ary fidorovam-belona teo zao tokony ataontsika kristiana hoe mila manao asa soatsika zay le zava-tsoa ararotona manao asa soa fa miaratso an'izao. Ka raha hitantsika ny ten'Andriamanitra zay lalana fahamarinana ary mitondra fiainana dia ao ihantsika tsy afaka mahita zavatra soa sy fiainana ankoatran'ny ten'Andriamanitra. Donc miambena mivavaha mandrakariva mba tsy dirareo fakapona fa io koa hoe mba ahely ianareo amitotra izany zavatra ny zany ary hitangana zany hoe volona amin'ny fampiravany Kristy izay ampiakatra antsika. Zay le izay miandratreo dia mandrosoery zany tokony tsapana kristiana zany misy tombo anaty fa tsy ena miatsakatsaka tsy horeraka andeha tsy horeraka diazakaka tsy ho sasatra ary elaka toekanatsika takavona fa raha olotsika tsy manakely irentatoro fotsiny betile zao tokony miaro tory fa firy amin'ny kristianina zao mba miaro tory miambina amin'ny alina miambina anaty mivavaka sady miala ihany koa ny sécurité
aprentsika jiro zay voly manapatapaka ny jirama io fanjakana firy fa ditao tsy mba avelona ny jirama miasa iny so manjaka ny zavatsy plaque solaire raha tsy laza ny énergie renouvelable be dia be zavatra azo atao fa Andriamanitra ny manolotra antsika tsy zavatra tsy an'Andriamanitra atao zany mihitsy tout est possible à celui qui croit fa raha tena mino tsika fa misy io Andriamanitra io dia kristiana tokony voalohalarina zany ary manao asa soa mba hakalazainy ny rainareo izy zao zay any an-danitra Matthieu 5:5 ka zay ny vahaolana tena hitako hoe tsara indrindra zany dia firaisantsaina kristiana mba ho rainy izy rehetra ary ny amarana azy apôstôly toko faharoa dia hoe zay rehetra naray tsara amin'ny teny dia niomborany avokoa sy fananany rehetrarehetra manomboka amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa io andiny fa 2:7 ka hatrany 7:7 dia tena ho sambatritsika satria iomborana avokoa ny fananantsika rehetrarehetra ary dia samy mizarany arak'izay nilany avy ka dia ndao toriana filazantsara ndao ararotana manao asa soa dia fitoriana filazantsara amin'ny olombelona rehetra fa efa ho avy nytontsika zay nga amin'ny azoko ambara mbola hitonga ity fandaran'ity isam-bolana dia vohitsika foana hoe tonga hoe fanjakanao manam-piain'ny olona rehetra zany ny feon'Andriamanitra fa tsika zao hoe le feo miantso mafy anefitra manao amboary lalan'i Jehova ary ataovy mahitsy ny lalaka ny an'Andriamanitra voninahitra amen. Makasitraka pasteur ny amin'izay teny farany conclusion le hitonao zay misaotra ny tompontsika tamin'ny fotoana teto androany makasitraka ihany koa ny ranadahery manampy izay nanampy amin'ny pasteur atao anatiny izay fandarana nataontsika androany mikasika ny amin'ny ho tonga ny fanjakanao mikasika ny amin'ny tsy fandriam-pahalemana makasitraka ny ranada faly ihany koa tondratsika tao anatin'ny fanontaniana maro samihafa izay fanoentina teo zay zany no hoentsika manakatona teny pasteur teo moa hoe mbola miverina ny fandarana isam-bolana zany dia mbola mety toy izao fandarana izao ary efa azontsika rahana sady moa ny amin'ny YouTube ny télévision Agape ranada faly angamba meko anao ny famaraparanana ny fotoana izay moa zany hoentsika manakatona ny fandarana dia meko anao angamba ny ranada faly ya fisaorana trano atsika mpanaraka sy mpijery ary indrindra ianareo vahiny izay nanolotsaina tamin'ny alalan'ny fanahy masina nampahery nampianatra ihany koa ary nitaridalana amin'ny zavatra tokony atao indrindra amin'izao andro faran'izao dia mitompany hoe ampitombo fahalalana anareo hatrany satria maro ny mbola tsy mahalala maro mila famonjena ary izao fandarana eto amin'ny TV Agape zao dia anisan'ny fitoriana filazantsara mivatana ho atsika maneran-tany ary izay moa ny tanjona dia nitoriana ny filazantsara maneran-tany ka dia izay koa no entsika marana mankasitraka ny teknisianina Ranabavy Chantal mpiara-miasa teto dia angamba ameko andralahery manampy ny famaranana ny fotoana satria natombontsika tamin'ny alalan'ny vavaka dia nao mba hisaotra ny tompo ihany koa tamin'ny tolotsaina izay nomeny antsika nanatotosa ty fandarany ity rahalahery manampy menanao avy hatrany ary ny vavaka famaranana vavakatsika misaotranao zay tompo no ny fitiavanao sy ny fanatrehanao teto anio ary misaotra satria amin'ny alalan'izao fandarana izao dia mitarika ny hafa izay mba anantona anao ary misaotra tompo satria tsy izahay no tompony fa fantsona fotsiny izay fa ianao no tompony vokatra dia ankehitriny tompo dia midera sy mankalaza anao zay ary manome voninahitra anao tanteraka mihitsy satria mampatsiaro ana isan'andro ny teninao ianao hoe mifankatiava ianareo mba ho fantatro tontolo izao fa mpianatro misy firaisan-tsaina tediavinao aminay Jesosy ary zany firaisan-tsaina zany dia hoentina amin'ilay baiko nomenao anao hoe mitohy ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ataovy mpianatro ny firenena rehetra zany ny asa fanaova-tsoa tianao ataonay mandrakariva ary ady tsara asa tsara ny tianao ataonay dia ianao hery ihany tompony vokatra mba ampandehananao anay hoe iza no iraha dia indreto izahay fiangonanao no irahanao etsy aroa mba ilaza ny fahatsaranao ilaza ny atao hoe mahandriamanitra anao milaza mihitsy fa ianao no vaovao mahafaly hoentiny eto amin'izao tontolo izao fa fahazavany ianao
amin'ny toetranay, amin'ny fiteninay, amin'ny fankatiavanay, amin'ny firaisan-tsainay no hanambaranay izany, amin'ny teninao mihitsy no hanambaranay izany tompo. Ka aoka ho feno mandrakariva ny teninao izay, tafio anao mihitsy izay Jesosy mba ahafahanay mandroso. Tsy izay mihitsy no hita fa ianao no hita Jesosy malala, tsy ny fahalemena fa ny voninahitra ny sandratra amin'izay rehetra ataonay amin'izany fitohina ny filazantsara tompo. Dia raina kalazaina ny anaranao no ny amin'ny firaisan-tsainay eto amin'izao fandarana izao. Taio Pasteur Mario, taio Jesosy ny Ralafaly, taio Ranabavy Chantal, taio izay rehetra ireo na izay tsy voatonona anarana eto aza, taio Rala Victoire tompo. Ianao ny tompon'ny fiainana, ianao no manana ny teny fiainana, aminao dia aminao izay no mitodika eo anatrehanao mihitsy Jesosy eo no ametrahanay anay tsirairay avy mba ho tena te-porona honenanao ka hampandehananao mihitsy, hitarihanao amin'ny fanamasinao. Misaotra ray io noho ny fahalebiazanao sy ny fitiavanao, noho ny fahatsaranao, ilay fitiavanao tsy tena hoe tena fitiavana mandrakizay ny fitiavanao anay. Dia raina kalazaina ny anaranao. Misaotra ray io. Halleluja. Amen. Amen. Makasitraka rahalahy dia samita ain'Andriamanitra daholo ary tsika rehetra. Jesosy daholo. Jesosy daholo. Madagasikara